Hanapaka ao am-ponareo mandrakariva anie ry havana ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Minia mamerina ny fitiavany antsika Andriamanitra. Minia mamerina ny fitiavany antsika Andriamanitra. Izany no ambarany mofonainantsika anio indray ry havako, ao amin'ny bokin'i Hosea mpaminany, toko faharoa, ny andininy fahafolo hatramin'ny andininy faha-22. Andeha hovakintsika aloha amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Ary tsy fantany fa izao no nanome azy ny vary sy ny ranom-boaloboka sy ny diloilo, sady nataoko be ny volafotsiny sy ny volamenany, izay nolaniany ho an'i Bala. Koa dia alaiko indray ny variko amin'ny androny sy ny ranom-boaloboko amin'ny taonany, ary esoriko ny volonondriko sy ny ronongoniko izay nomena hasarony ny fitanjahany. Ary ankehitriny, asehoko imason'ireo lehilahiny ny fahamenarany, ka tsy hisy hahafaka azy amin'ny tanako. Ary atsahatro ny fifaliany rehetra, dia ny andro firavoravoany sy ny voaloham-bolany ary ny Sabatany, eny, ny fotoam-pivavahany rehetra. Ary hofongorako ny voalobony sy ny aviaviny, izay nataony hoe, Taniko avy amin'ireto lehilahiko ireto, ary hataoko ho tonga ala ireny, ka ho an'ny bibidia. Ary hovaliako izy noho ny andron'i Rebala, izay efa nandoroany ditin-kazo manitra sady niravahany ny kaviny sy ny firavany ka manaraka ireo lehilahiny izy, fa izao kosa no hadinoany ho Jehovah. Koa indro, izao dia hitaona azy ka hitondra azy ho any amin'ny efitra, ary hanao teny malefaka hahafinaritra azy, ary hatrany dia homeko azy ny tanim-boalobony sy ny lohasaha akora ho varavaram-panantenany, ary any no hamaliany toy ny tamin'ny andro fahatanorany, dia toy ny tamin'ny andro niakarany avy tany amin'ny tany Egypta. Ary raha mby amin'izany andro izany, hoy Jehovah, dia hataonao hoe, Aho vadiko fa tsy ataonao intsony hoe balako. Fa esoriko amin'ny vavany ny anaran'ireo bala, ka tsy hotsarovana amin'ny anarany intsony ireo. Ary raha mby amin'izany andro izany, izao dia hanao fanekena ho azy amin'ny bibidia sy ny voro-manidina, ary amin'ny biby mandady sy mikisaka amin'ny tany. Ary ho tapatapahako tsy hisy amin'ny tany intsony ny tsipìka sy ny sabatra ary ny fiadiana, dia hataoko mandry fahizay izy. Ary hofofoiko ho vadiko mandrakizay ianao, eny, hofofoiko ho vadiko amin'ny rariny sy ny hitsiny, ary amin'ny fitiavana sy ny indra fo ianao. Eny, hofofoiko ho vadiko amin'ny fahamarinana ianao. ka dia hahalala an'i Jehovah. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Minia mamerina ny fitiavany antsika Andriamanitra. Ny bokin'i Hosea mpaminany ry havako dia maneho amintsika Ny sarin'ny fifandraisan'Andriamanitra ilay mahatoky sy ny vahoaka Israely izay mpivadibadika eo anatrehan'Andriamanitra. Ka ny tantaran'i Hosea mpaminany ilay solontenan'Andriamanitra feno fahamasinana, mpaminany, nasaina nanambady Vehivavy janga i Gomera, izay endriky ny Israely mpivadibadika, eny, Israely fatra-panadino, mora manadino ny soa izay nataon'Andriamanitra taminy ka raha nofenoina soa izy. dia nentiny nanompoana an'i Bala kosa ireny. Eny, fatra-pivadika tamin'Andriamanitra izy, ka lasa nanompo andriamani-kafa, ka dia vokany, hitantsika eto ireo kapoka sy famaizana maro samihafa, loza izay miantefa amin'ny zanaky ny fijangajangana, amin'ny na nialany tamin'i Jehovah. Dia hitantsika eto fa nialan'Andriamanitra izy, ary dia kapoka sy henatra maivaivay no nahazo azy, mitsahatra ny fitahiana, mitsahatra ny fifaliana, ary mitsahatra hatramin'ny fankalazana ny voaloham-bokatra sy ny andro firavoravoana ary ny Sabata sy ny andro fanompoam-pivavahana samihafa aza. Fa eo ankilan'izay kosa dia misy sary toa milaza fa hoentin'Andriamanitra mitokana Izy ka hanorina fanekena vaovao amin'ny Ray Andriamanitra, hamerina ilay fitiavana voalohany, hamerina ny fitiavany indray an'ny vahoaka Israely. Ambara eo mantsy fa Tahaka ny vady, vadin'Izy Andriamanitra no andraisany ireto vahoaka ireto, ka na fatra-piodina sy fatra-pijangajanga taminy ary, dia Izy Andriamanitra kosa minia mamerina ny fitiavany ka mamerina amin'ny laoniny ny fifandraisany amin'ny olona. Izy Andriamanitra no mandray ny initiative, mamerina ny fifandraisany amin'ireto vahoaka ireto. Hitantsika eto fa averin'Andriamanitra amin'ny laoniny ny fiainany. Mirotsaka ny fahasoavana sy ny fitahiana amin'ny endriny maro samihafa, atao mamoy indray ny tany ary feno ando ny lanitra. Mitsahatra ny ady samy hafa, hitantsika hoe tapatapahako tsy hisy intsony ny tsipìka sy ny sabatra sy ny fiadiana, fa andro fahalemana ny tany. Fanapahan-kevitra inian'Andriamanitra atao izany satria tiany ny zanak'Israely izay vadiny. Hitantsika eo amin'ny andininy faha-21 sy ny andininy faha-22 ny teny hoe hofofoko ho vadiko, hofofoko ho vadiko Miverina intelo manambara fa tsy misangy Andriamanitra, mandray ny fanapahan-kevitra hitia an'ny zanak'Israely. Eny, tena fitiavana iniana atao ny an'Andriamanitra, ka hitantsika eto ny votoatiny fa fitiavana mandrakizay, fitiavana amin'ny fahamarinana, fitiavana amin'ny rariny sy ny hitsiny, amin'ny fitiavana sy ny indra fo, ka ilay tsy mendrika ho tiavana teo dia andraisana fanapahan-kevitra ho avela ka handray indray ny toeran'ny maha vady. Dia mamarana izy eo amin'ny tapany farany manao hoe, Ka dia hahalala an'i Jehovah. Ny hoe mahalala an'i Jehovah dia voambolana fampiasa fifandraisana lalina, fifandraisana anaty, fifandraisana ananan'izy samirery amin'Andriamanitra. Entina ilazana izany fa ataon'Andriamanitra tena akaiky aminy, miray tanteraka aminy indray ireto vahoaka ireto. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, rehefa mandinika ity tantara ity isika dia mahita fa tena ny tantara manambara an'i Jesoa Kristy mihitsy ka i i Hosea mpaminany no tandindon'i Jesoa ary ny anarana rahateo dia mitovy ny hevitry ny teny hoe Hosea amin'ny teny hebreo. sy ny teny hoe Jesoa fa samy milaza famonjena. I Jesoa ilay Hosea vaovao, ilay famonjena ninian'Andriamanitra nirahana tety ambonin'ny tany, ilay niniana nombohana tamin'ny hazo fijaliana, ilay niniana hitia izao tontolo izao, eny ilay niniana hamonjy izao tontolo izao. Zavatra lehibe ho antsika ry havako ny mahatsapa fa lehibe lavitra ny fitiavan'ny Tompo antsika. Te hamonjy antsika, te hanafaka antsika, te handray antsika amin'izao endriny misy antsika izao. Ianao no andrasany, ianao no no andrasan'Andriamanitra indray amin'ny izay valim-pitia sy setriny atolotrao ny Tompo fa ny Azy efa tapaka ny safidiny, efa nisafidy hitia anao mandrakizay Izy. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amena. Hivavaka isika. Tsaroanay, tsapanay tokoa Tompo izany fitiavanao mitia anay tsy vozonana, mitia anay mandrakizay. Fa Andriamanitra fitiavana Ianao. Setrin'izany Tompo ô dia manokatra ny fonay ilay mpivadibadika, ilay tsy mba mamaly fitia, ilay sarotra tiavina. Manolotra ny fonay ho Anao izahay fa Ianao no famonjena ho anay. Amin'ity anio ity izay Tompo ô, mivavaka manokana ho an'ireo zokiolona rehetra, ireo azo amoron-tevana, ireo rehetra izay efa antitra, sarotra amin'ny fivezivizena, sahirana amin'ny fifandraisana maro samihafa. Mangataka ho azy ireny izay Tompo mba ho voavela ny helony ary raha sitrakao dia fahasoavana sy famindram-po no ataonao amin'ny andro tsy isa-iainany dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava izy. Amin'ny anaranao Jesoa no anaovanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo o. Amen.